Ankafaniana indray ary tompoko lasy tompoko vavy no itsidiako ny tokatra onareo tsirekireky amin'izao vaovaopato izao. Eto indray tsika mitratro nandritra ity herinandro ity. Avy eto isika ho any amin'ny distrika ny Morombe izany hoe any amin'ny faritra atsimo andrefana iny. Manana toadrano lehibe ny distrika ny Morombe dia ny toadrano ny Bevoay. Izy io koa ny toadrano lehibe indrindra raha eto Madagasikara. Notokanan'ny filoham-pirenena Razonarimampianina io toadrano ny Bevoay io omaly izay fiaraha-miasantsika tamin'ny bady. Tombanana ho hitombo hatrany amin'ny 5.2 hektara arak'izany ny velaran-tany ho voatondraka ity toadrano ny Bevoay ity rehefa nasiana fanamboarana. Hitombo arak'izany ihany koa ny vokabary any an-toerana. Vola Rafarasoa sy Herinirina Rasoloajana ny tatitra ny andindininy mombamomba izany. Niamatotra sy tamboka ny trano ny fiaraha-miasan'ny fanjakana malagasy sy ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana. Anisan'ny tetikasa goavana teto amin'ny faritra atsimo andrefana noketrehana nandritry ny 4 taona ary novitaina tao anatin'ny herintaona monja ny prizin'ny Bevoay eto amin'ny distrikan'ny Morombe toadrano lehibe indrindra eto Madagasikara. Afaka hanondraka velaran-tany fambolem-bary hatramin'ny 5.1 hektara. Ny filoha Hery Rajaonarimampianina no nilaza izany raha nitokana ity foto-drafitr'asa goavana ity izy. Afaka mirehireha ianareo amin'izao fotoana izao a fa izay manana zavatra voalohany izay lehibe eto Madagasikara dia io prizin'ny Bevoay io tompoklasy tompovavy miarapanareo a noho izany manolarana reo zany tompoklasy tompovavy. Tena misinjo dia misinjo misy tompoko a ny mpanao fanjakana amin'izao fotoana izao angamba surtout ny nisitany famolena miaraka amin'ny président dia tena tsinjovony misy zay tompoko atao amin'ity tasaha atao amin'ny mbamagony teo zahay tamin'ny prise taloha efa simbaregny a dia angamba eo amin'ny 1500 hectare 2000 farafabezakiny zao a izao mbola sy vita le prizy fa nanaovana essai fotsiny dia efa nahitanay eo amin'ny 3500 hectare zay zany tombontsoa voalohany indrindra dia matry angamba mahita ny filoha ary sorana izy a ary na hoaiza na hoaiza sisy raha vo anazy misy tompoko satria gn'olo manao so zany a tsy voandavatra ohatrany tsiporano vo anazy regny amboarin'ny député regny tompoko dia misy ohatra anazy ny mpamboly ato satria zaho koa moa vice président ny fama ato mitantana an'ity rano ity tompoko miafaliana be mihitsy fa tena ohatra vita ohatrany paradisa kely zany le Bevoay fa ny teo ny zatra fa tena tota be fa ny 50 taona mihoatra teo fa tena simba ka de tsy nanam-po zahay hoe ho vita tsara be ohatra zao fa tena vita ary tena tsara e raha ohatra n'izao aby ny zavatra famatsim-bola ny banky afrika de hiakatra vetivety ny harikarenany Madagasikara aty tatsaha madinika raha vao mandeha nikorotana any Antananarivo any de zao ny tokony ho fantatry ny any raha vao mikorotana anareo Antananarivo de zahay aty ambanivohitra aty mihitsy no tena mitondra faisana satria manarara ohatra aby aloha voalohany indrindra ny malaso ny mpanao rasy rehetrarehetra manarara ohatra vo teo ry ny alan'le krizy teo ny alan'le krizy de efa hamerina krizy ndray satria tsy maintsy anao tetezamita zay tompoko de tena tsy mahakasitraka an'io e. Afaka mamokatra rano 3 metatra toratelo isa-tsegondra ity toadranon'ny Bevoay ity. Maro ny tompontsy hoentiny amin'ny fampandrosoana raha toekarena toy ny antoka ny fahavitantena ratsakafo sy ny fampitomboana ny vokabary ary ny fahafahana manondrana ary ny tena zava-dehibe de zao ianareo Bevoay eto amin'ny fitombonany famokarana dia anisan'ny ala tanteraka lay tansika eto amin'ny firenena dia ny atonga Madagasikara ho sombotra aty amin'ny ranomasina indiana ianareo nasololarina amin'izany tompoklasy tompovavy io. Ankoatr'izay dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy tamin'izao fitsidihan'ny filoha izao ihany koa ny tetikasa mpamangoky 2 na ny fanitarana velaran-tany azo ambolem-bary atao amin'ny lemaky mpamangoky hitarina hatrany amin'ny 5.5 hektara. 50 taona efa nisan'eo prizin'ny Bevoay io 50 taona mahery zao vao amboarina izy io ary efa mokatra izy io a amin'ny alalan'ny famokarana ataonareo fa tsy miandry an'izany zay kely zany hoy izahay a efa tompontsika napetraka androansady a nidingana faharoa satria miazakazaka ny fampandrosoana firenena miasika tompoklasy tompovavy fa tsy mbenambena fotsiny eo. Izao rehetra izao no mbola manaparipary ny ezaka vita miaraka amin'ny mpamatsy vola hoy ny filoha Hery Rajaonarimampianina mandeha ny fampandrosoana hoy izy ka tsy tokony ho korontanina intsony. Betsaka ny zavatra tapaka
betaka zavatra tsy nandeha miaraka tamin'ireo mpamatsy vola ireo a namerina izany zay a nampitompo an'izany zay a sovokatra tompokilasy tompovavy a tsy maintsy arovantsika ny fiaraha-miasa miaraka amin'ireo mpamatsy vola ireo. Mila filaminana ny firenena, mila fitoniana ny firenena tompokilasy tompovavy mba azao antsika manatanteraka fotodrafitrasa tahaka izao. Ary zay no tompo antsika indrindra satria raha miresaka hoe prison bevoy isika, ny olona moa rehefa miresaka azy de hoe parazy bevoy. Io rano io mantsy mila fehezina, io mila fehezina ny rano a, rehefa voafehny rano a miteraka zava-tsoa ho an'ny firenena. Tahaka izany koa ny fiainam-pirenena, barazo ny ilaina ifehezana ny rano. Mila barazo maro sy mafy tsika ifehezana ny fitoniana hitondra ao amin'ny fampandrosoana. Mila barazo isika mba hifehezana ny fifankalana, mila barazo isika hifakanana ny fifanentehana, mila barazo isika hifakanana ny fifanoerana, hifakanana ny asam-panakorotanana. Fa ny zavatra kendry atsika rehefa voafehy zany, rehefa voapetraka tsika amin'ny barazo tompokilasy tompovavy a, de fampandrosoana, fihavanana ary ny tompontsom-pirenena. Zany kene antsika tompokilasy tompovavy. Tsy manohana ny fiangonana zalahy ary tsy manohana ny fampianarana andeha matoa filoha, fa manohana satria inona ny antony nandaloko izy ny firenena. Efa hita fa tonga ny mpamatsy vola amin'izao fotoana izao, pirofony zao asa vita izao. Ka hoana moa manodanana nefa mijoro tompoko fitekena isolombavam-bahoaka izany. Izahay solombavam-bahoaka ianaram-bahoaka no nametraka anay eto amin'ny toeranay. Raha anao zavatra izahay tsy etsy miara amin'ny ara-bahoaka vao manapa-kevitra. Miara tamin'ny vahoaka anay izahay, ny vahoaka anay tsy manaiky, tsy etsy mametraka ny andriamatoto roa eo amin'ny toerany anao taperiny mandany fitaovany dimitaona manaraka. Mifandray ny tetikasa fambolena sy ny tetikasa fanamboaran-dalana hoy ny filoher rajionarimampianina raha tsy ilaza fa tsy ny famoahana ny vokatra fotsiny. Izay no nahatonga ny fitondram-panjakana nanamboatra ny lalam-pirenena fahasivy amin'izao fotoana, lalana mampifandray mivantana ny tontolo iara renivohitra sy ny distrika ny Morombe. Mbola famatsiam-bola avy amin'ny bady io, ary mbola ny bady ihany koa no manampy amin'ny asa fanamboarana tetezana vaovao iray eto amin'ny kominy Befandriana mba tsy ampitokamonina ny mponina ty antoerana. Tsy ny tetikasa fampandrosoana ara-toekarena ihany fa mitsinjo ny fanabeazana ny ankizy malagasy aty amin'ny faritra tsy mandrefana ihany koa ny bady manoana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'ny fanamboarana efitrano fianarana vaovao sy sekoly EPP vaovao toanyity eto amin'ny kominina Tanimeva ity ravan'ny siklona tamin'ny fevrie teo izy, ary izao notokana ny filoham-pirenena izao. Ny eto Bevoay kosa dia mbola ho atomboka tsy hoela ny asa fanavaozana azy. Président Tompolakilea, misaotra anareo milaza an'izany fa zah te ilaza aminareo fa nareo vahoaka tompokilasy tompovavy ny tena Tompolakileo. Nareo mame fahefana ny mpitondra, nareo mame fahefana ny filoham-pirenena. Matotonga amin'izao toerana izao filoham-pirenena, tsy misy lalana hafa tokony hatokavana filoham-pirenena raha tsy mandalina nareo vahoaka tompokilasy tompovavy. Zay matonga milaza fa nareo nakile tompoko. Izay ny tany Bevoay fa lafi ny serasirany mbola hijanonantsika any Toliara. Niona tamin'ireo mpiasan'ny TVM sy ny RNM tany Toliara ny tale jeneraly ny serasera zay ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana. Namaritra tsara ireo torolalana momba ny fanatsarana ny asa indrindraindrindra moa fa ny fikirakirana ny vaovao ny tale jeneraly ny ity ministera ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana ity zaza velomila no hitatitra ny vaovao TVM Toliara. Ho fanatsarana ny kalitaon'ny asa mba hifanaraka amin'ny fitsipika amin'ny fehizany dia namory ireo mpiasan'ny anao manjerim-panjakana TVM sy RNM ary ny DIT eto fibemparitry ny serasera sy ny filazam-baovao ary fifandraisana amin'ny andrim-panjakana eto Toliara ny talia jeneraly ny ministera nanome toromarika amin'ny fampandehanana ny asa amin'ny ankapobeny. Misy ihany koa ireo mpisandoka ho mpiasan'ny TVM sy RNM na radio televizion soatalily eto Toliara ka entitra ny talia iraisam-paritry ny serasera sy ny filazam-baovao ary fifandraisana amin'ny andrim-panjakana. Zava-dehibe zany ty resaka serasera ty, iankina ny aim-pirenena ohatran'izay. Ka eto zany a no anaova antoavo zany ho atsika voka Toliara, indrindra fa ho an'ny chef de service rehetra tompon'andraikitra miatina na tsy miatina fanjakana. Raha misy zavatra atao zany a
tokony handalo aty amin'ny direction misy redsef ary misy chef de service ary misy directeur zany aty misy ihany koa zany le olona misandoka zay tsy mpanao gazety atao aminay a fa manao vaovao any ambadika any ka zahay sy tokony andraikitra amin'ireny ohatra dia tsara raha mbany olona avy ato miainga avy ato zany ny zavatra atao rehetra fa sy tokony ampy zahay a amin'ny zavatra ambadika any amin'ny tsy personnelinay zany manao azy vonona manakariva ireto mpanao gazety sy mpanentana fandarana amin'ny radio ary ireo teknisiana eto amin'ny TVM mairany amin'ny Tuliara anatanteraka ny asa goavana izay antsoroan'izy ireo ary iroso ny tsara kokoa fikisaka mia manatona andrenivohitra isika ao amin'ny faritra Matsiatra ambony izany nampahafantarina ireo lehibe ny distrika mandrafitra ny faritany ny fianarantsoa teoloha sy ny prefe ny fianarantsoa ny fomba fanatsarana ny tontolo ny asa mpanjakana tompomarika tamin'izany fampahafantarana izany moa dia ny bianco tvm fianarantsoa hary rajonarso sy angelo randrianomanana resaka mahakasika ny antsoina hoe standard de service no nentiny teo anivon'ny birao tsy miankina miady amin'ny kolokolona ny bianco fianaratsoa no resahana tamin'ireo prefet de région avy amin'ny faritra dimy atao anatin'ny faritany ny fianaratsoa ohatra ny olona zay ny tao anatin'izay ny tsy maintsy fitondrana ny baditra amin'ireo mpiasa rehetra na io mpitsidika ihany koa ary tsy maintsy raisina ao anaty boky ireo mpitsidika ao anatin'izany misy ihany koa ny filazana samihafa ny ora idirana miasa ka tsy maintsy adiny valo isan'andro ny ora tsy maintsy iasan'ny mpiasa tsirairay ary marianao anatin'izay ny ora ny dirana sy ny voana ny tero ampiasana eo ihany koa ny fametrahana eny antsoina hoe plat de masse mba hahafahan'ny mpitsidika mijery ny toerany tokony tsidiany sy ny olona hojyreny ao anatin'ny toeram-piasana iray fametahana ihany koa ny petadrindrina ho an'ireo lisitsy ny mpiasa rehetra sy ny tolotrasa omena avy amin'ilay toeram-piasana sy ny sisa ao anatin'izay tsy adino ihany koa manoloana ny birao rehetrarehetra dia tsy maintsy misy ny petadirina sy ny sary ho an'ireo mpiasa rehetra ao amin'io toeram-piasana io arakaraky ny sokajinasa misy ihany koa ny fametrahana ny boaty ho an'ny fametrahana fitarainana ka atao anaty pv tsy adino moa fa dia nanaroatra ihany koa ireo prefet de région nanao ny fanambaram-pananana teo anivon'ny biro maleo tena ho an'ny ady amin'ny kolokoly atao anatin'ny faritanin'ny fianaratsoa nahitana prefet de région Matsiatra ambony ny avy anyosy sy ny maro hafa mbola maro ny kilonga any amin'ny toerana ambanivohitry agny no tsy miditra antsik'olona zany hoe tsy mianatra any amin'iny faritany ny fianarantsoa iny anton'izany moa dia tsy dia miraika firy amin'ny fampianaranjanaka ny ray aman-dreny sasantsasany nampahafantatra ireo ray aman-dreny ny hatsara ny fampianarana sy ny vokatra azo avy amin'izany ireo mpanabe avy eo amin'ny epp maromby angelo randrianomanina tvm fianarantsoa ihany tatitra ny andiny oka mba ho vitan'ny ankizy ny ambaratonga rehetra ianarany ny zaza hoy ireo rehetra nandray fitenenany tamin'ny fetin'ny fikambanany ray aman-drenin'ny mpianatra fram epp ao aimana fokotany maromby sekolo ambaratonga voalohany miorina ny 7/5 no noviana teo amin'ny sefisisoko tamin'izany fotoana izany sy ny solombavam-bahoaka ary ny fiadidinany tanàna tamin'ny hoandro tato anatin'ny fianaratsoa renivohitra izay miorina eo amin'ny tany natolotra andriamatoa razafimbelo augustin fantatra fa ijoro ny akanjaza ao amin'ny sekolo nambarany talen'ny kabinetran'ny faritra fa ny governemanta dia manome lanja ny fanabiazana izay sady nanolotra vary ho an'ny fram ity farany izay nanahangona vary zatokolao sy omby iray rehefa izay ny fampianarana ambaratonga fototra ny Matsiatra ambony dia ny fampianarana ambony kosa no ankanisantsika ny amin'ny faritry vativavy fitovinany nanangana oniversite tsy miankina any manakara ny fiangonana ortodoxa eto madagasikara misokatra izy io amin'izao fotoana izao satria natolotra ny lakileanyity institut de technologie régional ity ho an'ny faritra vativavy fitovinany taranja romo no ianarana ao anatin'izy io ao ny momba ny harenina anaty rano sy ny momba ny fanodinana sakafo tonga tany antoerana ny papany ortodoxe mitokana ity sekoly ity roa lefa eny manana aroanya anaatoaaa miatolotranao amin'ny alalan'ny ortodoxe patriarcane alexandrie sy afrika manontolo ny fahalahidi ny institut vaovao mety manantara
Natolotra tamin'ny fomba ofisialy teto Manakara ny lakile ny ISTR na Institut Supérieur de Technologie Régionale fatova fitovinany izay fanomezana maimaimpona avy amin'ny fiangonana orthodoxe avy any Grèce. Ny papa orthodoxe sa beatitude Théodoros II no niaraka tamin'ny archevêque ny Madagasikara nanolotra izany tamin'ny fomba ofisialy. Itondra fahalalana sy jiro anazava ary fanantenana ho an'ny vahoaka ny Manakara sy ny fatavadiva fitovinanany ity sekoly ambony ity. Mampanantena anefa aho fa mbola ho besaka ny asa soa ataoko amin'ity faritra vativavy fitovinana ity. Mitetibidy hatrany amin'ny 1,500,000,000 de francs no nanamboarana ity Institut Supérieur de Technologie Régionale vativa fitovinany ity. Andrasana arak'izany ny anokanana izany amin'ny fomba ofisialy aoriany fahazoana ny décret d'habilitation. Ho any amin'ny faritra Sava sy Diana isika nitsidika ny zapy any Mahavano, sisiko ny antsiranana faharoa ny lehibe ny sisiko vaovao amin'ity antsiranana faharoa ity lehibe vaovao izy io ary hitondra fanatsarana vaovao amin'ny kalitao ampampianarana. Torak'izany koa ny lehibe ny sisiko any amin'ny faritry Sava ary ao miaraka ireo vaovao ireo. Dinikasa fandinina ny fomba mbazahoana vokatra tsara ny fanadinana farantaona io no hivim-pioana ny chef Sisko ny atsiranana faharoa vaovao Ramatoa Rosine tamin'ireo chef Zap Talentseko lambaratonga voalohany sy faharoa ary improviseur an'ny lycée tamin'ny andro nandraisan'ny Zapo Mavano azy to amin'ny PP Ambilo. Amin'ny ankapobeny efa tapitra navita fandaram-pianarana ny ankamaroan'ny sekoly saingy miankina amin'ny fanadinana handrana avokoa no tena hafantarana ny mety vatomisakana amparatsy na tsia ny vokapana dinany. Izany no nambaran'ireo tompona andraikitra ny sekoly na dia izany mila ny rehetra no miara-mientana. Tanjon'ny ministera zany ny azahoana vokatra tsara indrindra erina ny sisiko Madagasikara. Zegny anentanako atsika ray aman-dreny nzaza rehetra zegny. Tsy vitan'ny mpampianatra zaraiky fo zegny amin'ny fagnanaovana ezaka agnatsarana ny vokatra fa mba misy koa ezaka atsika ray aman-dreny. Marina fa fitsidiana voalohany nataon'ny chef Sisko natsiranana faharoa vaovao ity natao tao Ambilo ity. Nizotra tampiralahinina ny famindram-pahefana teo amin'ny chef Sisko vaovao dia Andriamatoa Toto Jandry Clément sy ny teo aloha Andriamatoa Radebajon George. Izany dia nitanterahana tao amin'ny bro fiasany Sambavasante ka nitaleny ny fanabeazana ny olom-pirenena Ramatoa Rahelinirina Estela no nisolotena ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Ny fanabeazana izay tentaninao Andriamatoa chef Sisko vaovao dia zavatra goavana. Maro ny fatsiadidiny izy araiky areto koa dia mangataka aminareo mpagnatrika ny tegnanay mba hatoloran-tagnana izy amin'izay sehatra vaovao tantana izay satria azadino fa ny asa ho an'ny chef Sisko dia asa fanabiazana fanompoana ny zanaky ny Sambava. Raha nandray fitenenana ny chef Sisko vaovao dia niantsony rehetra mba hiara-misala amin'ny fankatiavana sy amin'ny fanomezan-tanana amin'ny asa izay hosahaniny ity. Tetsankilany kosa ny voaka dia mbola niantso ho an'ireo mpampianatra namana mba anohy ny fiarahana tony teo aloha satria asa sarotra sy masina ny asa fanabiazana noho izany ilaigna ny fanatanterahana ireo asa ireo ho an'ireo hosanatsika. Nampanantena ny lehibe ny faripiadian'ny fampianarana vaovao ity fa vonona ny anohy sy hiezaka agnatanteraka antsaka ny sandavany ny asa izay hosahany sady mba ho môdely ny aty amin'ny faritra Sava raha eo amin'ny lafiny fampianarana.
Izany ho any amin'ny faritry Diana isika ilaigna ny fagnarahan-dalàgna ny rehetra raha tegna handroso haingana ny tanàna iray hoy ny PDS ny tanàna ambonivohitry ny Nosibe nalàgna ireo mpivarotro amoron-dàlana ary namiagna toeragna ivarotagna izy ireo. Ankoatr'izay dia mitohy an-trano ny fagnamboaragna na ny fagnatsaragna ny tanàna ny Nosibe sy ny bazary any an-toeragna. Anisara miarimbelo TV Manosibe ny tatitra ny vaovao. Ankoatra ny fanadiovana ny tanàna Nosibe sy ny fambolena voninkazo dia mitohy amin'ny fanalana ny mpivarotra amoron-dalana eto Elville ny kômina ambonivohitry Nosibe ho fampandrosoana ny tanàna. Maro ny fepetra tsy maintsy atao indrindra ny fandaminana sy ny fitantanana ny tanàna mba hahatongavana ny tanjona dia Nosibe ho filamatra amin'ny fampandrosoana. Omena toerana sahazaza ireto mpivarotra na sorona amoron-dalana ireto hoy ny PDS Nosibe mba hahafahan'izy ireo manohy ny asa fivelomany andavanandro. Ndamina tao zegny amin'izao fotoana zao mbola express park fa zegny mitondra avy encore ka hatramin'ny chapeldoux zegny ka zay zegny natonga zay nanapa-kevitry agnadoso le mpivarotro matsanfa zeniky manaraka axe port chapeldoux io. Zahay zegny fa niezaka koa aoriany na agnatin'ny fagnadiovana io mizaha izy io adaccompagnement zay zahay. Iro adoso io zegny tsy apetraka mandehandeha fo fa antenany mba mahatsapa ny velontegnan'olo tsiraikaraiky fa za zio ty zegny nanapa-kevitra ary efa nagnamia ordre agnaboaka décision hoe ary fa nikoraniko tamindreo zegny afindra antragno manono zay ireo. Misy ihany koa ny famerenana ny mpivarotra ivelan'ny bazary kely Nosibe ho ao anatin'ny bazary ary ny fanadiovana ny bazary izay toerana fivarotana sakafo mendrika ny anajana ny fahadiovana. Ya ndao ary isika ho any amin'ny faritry Menabe raha ny andro androany 5 Jona dia andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana. Ho an'zareo faritry Menabe dia indray andro mialohan'ny androany zany hoe omaly dia efa nisy ny hetsika dia ny fanomezana andraikitra ireo mpanao gazety mandrafitra iny faritry Menabe iny. TVM Belo Tsiripina no hitatitra ny vaovao. Eto amin'ny renivohitrin'ny distrikan'ny Belosetserbina no ivy ny fankalazana ny 5 Jona andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana aty amin'ny faritry Menabe. Ny fanindran-dalana amin'ny fankalazana ny 50 taonany OPCI alokaina amboi-piaona ny rehetra araka izany ny aty amin'ny toerana. Mialohan'ny fotoam-pankalazana dia nisy ny tompomaso ny jerena manokana ny fiovavan'ny toetrandro sy ny mety ho fiantraikany koa nanokafana atrikasaky niarahany ireo mpaneo gazety maro avy aty amin'ny faritry Menabe sy ireo tomponandraikitra isantsampany voankasiky izany ka nijerena loha hevitra anankiray ny andraikitry ny mpanao gazety manoloana ny fiovavahany toetranjo. Navitriky tsika tamin'ny avyhevitry ary zaho mino fa ankoatran'le hoe le thème principal le hoe ny fiovahany toetranjo sy ny asa fanaovan-gazety dia nahafahatsika nahazo fahalalana hafa le fifanakaloza zay nataotsika teto na ny présentation zay natao na ny question réponse zay nisy teo de nampitombo ny fahalalantsika mikasika nyity fiovahan'ny toetr'andro ity mikasika ny tontolo iaina amin'ny ankapobeny. Loza mita tao an'ny rehetra arak'izany ny mety fiantraikan'ny fiovavahan'ny toetr'andro ka mitaky ny fandraisana andraikitry ny tsirairay. Nisy ny drafitrasany rahan'ireo mpanao gazety avy aty amin'ny faritry Menabe hitondrana ny anjara brikiny eo amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary manoloana ny fiovavahan'ny toetr'andro aty amin'ny faritry Menabe hita fa mihamarefo ka mitaky ny fiaraha-misalahiny rehetra. Tomponantoka tamin'ny fiofanana ny VVF aty Menabe. Agny vakinankaratra manana ny fahaiza-manao ny manokana ny mpanabe ao amin'ny sekoly Saint Claude ao Ambohimandroso izany. Sekoly katolika izy ity nijoro nandritra ny folo taona. Ankoatra ny fanabeazana ireo mpianatra efa mianatra amin'io sekoly io dia sahany ny mpanabe koa ny famerenana ireo mpianatra nitsoaka andaharana. TVM Antany Fotsy Emera Zafimahefa nitatitra ny vaovao.
tamin'ny alalan'ny soronamasina fizarana maripakasitrahana fifantonan' ireo sekolira vavy sy tomponandraikitra eo amin'ny tontolo fanabeazana filaharambe mamakivaky ny tanàna lalao ara-panatanjahantena dimirindra etsika ara-javakanto no nanehoan'ny lycée privé saint claude ambomandroso no tantanan'ireo fikambanana sera franciscaine ambomandroso ny fankalazana ny fahafolo taona nijoroany izany sekoly izany teny filamatra olombanona kristiana ty fahamarinana no nentin'izy ireo miara-ny ombontsaina nanatanteraka izany sehatra fitoriana ny vaovao mahafalitra teo ny fanabeazana hoiatrany ireo tomponandraikitra sy mpitondra fivavahana ao amin'ity sekoly ity ka izay antom-pisiny sy mbola ijoroany izay raha teo no nanosotra ireo mpanabe hitazona ny fahaizamanaony ka nahazona vokatra tsara indrindra teo amin'ireo fanadinana ara-panjakana satria dia nahazo ny zato isanjato hatrany ity sekoly hatramin'izay taona maro ny fanesy izay fisaorana sy tsodrany kosa no nasetrin'ireo mpitondra fanjakana ny amin'ny izay fahombiazana izay satria dia isy an'ireo mpiaramembonanto ka mahatoko sahady ny lycée saint claude ambomandroso raha tsy resaka afa-tsy ny programma ny fitondram-panjakana dia ny ministera ny fanabeazam-pirenena izany ny amin'ny famerenana an-tsekoly ireo nitsoaka andarana efatrandro no nankalazain'izy ireo izany fety izany amin'ny maharam-pinoana ny sekoly dia natomboka tamin'ny sorona masina ny lanonana ary dia mbola sorona masina ny alady ihany koa no namaranana izany tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra atsimo atsinanana andriamatoa rekata dahalo raindany tsisy tsy mahafantatra any amin'ny distrika ny vangaindrana sady mangalatromby rekata mamono olona mamakitrano manolana vehivavy asa ratsy nataony avokoa ireo tapitratreo zany ny asa fanaony rekata satria trateky ny zandarimaria mpirenena ao amin'ny posta avance ny kommune anilobe vangaindrano i rekata tvm vangaindrano i roberson io tatitra ny andindiny alatsombo vakitrano vonon'olona ary fanolanam-behivavy ireo no mampalaza ny rekata ato anatin'ny kommunina fito aty amin'ny distrika ny fankahindrano araka ny filazan'ireo mponina ty antoerana dia ny mponina amin'ny kommunina anilobe hiara sy ny manodidina dia efa maherin'ny folo ireo olona efa matiny anjato ireo omby efa lasiny ary izy ihany koa no namonina afaty ilay sinoa mpividy vato volana visivisilasy fa matora ao zahay da tamizy lahatany gnavy iny da taky ny fiketrano taitra hay arosy matory da ny foa da ny foa hay zasa da tongavy izy defa sinsala tany fira de toa da tany fira de da avy matisaka hodinignainy olo misy za da matagny lefa matagny iny za tinisandreo koa iaho toa tinisa vavodibasa aho angalany vola telo esy io aminahy etoa da lasa any vola telo vinadovadindreo ameo avao koa ia ee vinadovady ameo avao koa da tena voa amin'ny agnatin'ny vola raiky ny saboana vasa tiako anazy da matako evadiko zany nampizaly na atao koa mateaky ny mpitondron'ny filaminana avy eo amin'ny posta avancen'ny zandarimaria amin'ny kommune anilobe distrika ny vangaindrano rekata miaraka amin'ny fitaovam-piadiana sy ny fanafody maro isan-karazany rehefa ela ny fiampitadiavana fanorin'ny fokon'olona ny anaperana tanteraka ny ainy ovalin'ny asa rasy ia nandritra ny dimambiny folo tao moa zany rekata nanao aniny asa iny fa ny magaga nanino izy tsy tratra mihitsy nandritra izay dimambiny folo tao zay iny koa no idirantsika amin'ny feongazety izay ho tatery ny ain arabe tany aminareo akoatra ny tsy fandriam-pahalemana dia saika mitatitra ny antso nataony ministera ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana tamin'ireo solombavam-bahoaka ny gazety niseho androany voarainay eto amin'ny televizionna malagasy ny mahatombovao an'ireo gazety mpiseho isan'andro izay niisa sivy ambi folo vo raitoto amin'ny tvm ny akon'ny fivoriana azo ny besony marina trehna teny amin'ny anteny mera-pirenena tsimbazaza isan'ny adyvarotra nasongadina teny ny ataky ireo solombavam-bahoaka ny andefasana mivantana ny zava-mitranga amin'ny fahitalavim-pirenena nasongadin'ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana andrianjato volson fa misokatra ho an'ny rehetra ny tvm ary miantso ireo solombavam-bahoaka ny mba andray anjara amin'ny ady hevitra eo amin'ny akolafo samihafa isian'ny demokrasia sy ny fifanakalozan-kevitra ny tenany amin'izay pejy politika izay ihany ambaran'ny madagasikara laza ao amin'ny pejy voalohany hoe depute manohy ny fanonganana
ary mampitandrina ny governemanta. Ankilany, ny filoha manao ny asany ary mampitandrina ny governemanta. Fifanandrinana eo amin'ny andrim-panjakana ilatsaka tsy ela ny didim-pitsarany ny ACC hoy n'ilay nouvelle. Anteriny ity gazety ity ihany koa hoe ACC manazava ny fizotrin-draharaha. Pejin'ny diplomasia lasa i François Goldblatt masovian'ny Frantsa hoy ny observateur. Fifindratoerana ara-dalàna hoy ny ministra Beatrice Atala ao amin'ny Madagasikara laza. Eo amin'ny pejy fanokafana ao amin'ny bidi Madagasikara, fampiavanam-pirenena nahazo pasiporo diplomatika i Marc Ravalomanana. Toekarena ao amin'ny taratra, tatitry ny FMI mandalo fotoatsarotra ny toekarena malagasy, mandalo teto Madagasikara ny iraky ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI ny 25 ka tamin'ny 4 jona lasa teo. Ny fampidinika tamina tompon'andraikitra malagasy maro izy ireo nizaha ny toetra rara toekarena eto an-toerana sy izay fepetra rehetra hoentina nafanganana ny fanarenana izany araky ny voafaritra ao amin'ny BNT. Inona vaovao ao amin'ny fanokafan'ny pejy Ankatso? Misa vorovoro amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny mponina. Mikasika ny fitaterana ao maro atsetra Gaboraraka sy anjakan'ny kolokolo tanteraka hoy ny observateur. Isan'ny resahan'ireo gazety mpiseho isan'andro ihany koa ny resaka ambady vy. Manomboka androany ny somazy teknika hoy n'ilay nouvelle. Fiatoana ara-teknika Asarivo Mahery no tsy maintsy ahantina ao ambady vy hoy ny aora. Ny fitokanan'ny mpiasa mandritra ny andro maromaro sy ny olana teknika ary ny fijotson'ny vidin'ny nikela no voalaza fa antony. Manamafy io ihany koa ny Midi Madagasikara, ny Titandrazana, ny Express ary ny Madagasikara Matin. Orinasa ambady vy miroso amin'ny somazy teknika. Eo amin'ny pejy ny trangam-piarahamonina Akorondrano Andrano Mahery, mpanendaka 20 no samborin'ny polisy hoy ny Midi sy Madagasikara laza. Ny gazetiko teny Anosy Be, fietsena voaroban'ny enda lasa ny vola 20 tapitrisa tao anaty sakosy. Taterin'ity gazety ity ihany koa rangaha 70 taona nafatotra norahonana hotapahana tamin'ny antsy ny tendany. Pejin'ny meteo na toetrandro, iamafana ny andro amin'ny ny herinandro iny hoy ny Midi Madagasikara. Farany ny pejin'ny fanatanjahantena, iraisan'ireo gazety maro izay niseho androany izay nitatitra mikasika ny fifidianana FIFA. Fantaro ireo olona dimy mety isolan'ny 7 Blatter: ny printsyny Albin Al Hussein, Louis Figo, Michael Van Praag, Isa Haitou ary Michel Platini. Ireo atreto no anarana fantatra fa mety ifaninana ho filohan'ny FIFA. Mbola tsy nivoaka ofisialy ny anaran'ireo izay maniry eo amin'ny toerana io fa tombanan'ny mpanara vaovao sy ireo aina manjerany velany kosa ny omety ho filatsahana izy ireo. Taterin'ity gazety ity ihany koa ny vato azon'ireo izay efa nilatsaka tamin'izany ho an'ireo izay nifaninana tamin'ninga 7 Blatter. Tombanany maro ho manana heritsika bebe koa i Michel Platini izay mitaky ny fametra-pialanon'ity filoha teo aloha ity. Ny filohan'ny CAF Isa Haitou izay efa nanambara ny tsy filatsahany ho vidiana dia nanana ny toerany ihany koa noho izy manana isam-bato betsaka indrindra amin'ireo confederasiona enina mikambana ao amin'ny FIFA. Farany lazain'ny gazetiko sy ny Express ary ny aora ao amin'ny pejy faraky ambin'ny folo sy raiky ambin'ny telopolo mikasika ny Barea. Miakatra ao amin'ny laharana fahatelo ambin'ny folo amin'nyzato ny ekipa malagasy. Ambaran'ny gazetiko fa toerana 50 be izao no nodinganin'ny Barea ny Madagasikara noho ny vokatalao azo farany teo ny etrehana ny Kosafa Cup. Voalohany aty amin'ny ranomasimbe indiana ny Barea izao araky ny filaharana navoakan'ny FIFA. Misy fiantraikany amin'ny toetsain'ny mpilalao izany vokatra izany ho ihany ity gazety ity. Izay no feo gazety voaray teto amin'ny TVM. Andeha indray ary isika amantatra ny vaovao iraisam-pirenena. Diso ny vaovao navoaka ny BBC voatery ny alatsiny izy ireo tamin'ny aino aman-jery sasany satria ny laza fa maty ny mpanjakavavy Elizabeth Faharoa. Diso izany tsy maty tsekorisy ara ovetrany ary. Grave erreur par une jeune journaliste de la BBC. Nanao fahatsoana faharoa indray ny mpanao gazety iray eo anivon'ny BBC raha nilaza fa nodimandry ny mpanjakavavy Elizabeth Faharoa. Vokatr'izay dia nanao fialatsiny no io vaovao tsy marina io ny eo anivon'ity haino aman-jery ity. Fanaon'ny mpanjakavavy Elizabeth Faharoa mantsy ny manao fizaham-pahasalamana isan-taona na tsy marary aza ny tenany ary mbola salama tsara izy amin'izao 58 taonany izao.
Zay no momba ny mpanjakavavy Elizabeth fa tontosaina ao Marseille kosa ny fikionan-doha momba ny toetr'andro nanokatra izany tany antoerana ny filohan'ny Frantsay François Hollande. Bah, la campagne planétaire, plus un déplacement du président de la République sans évoquer le thème du climat. Paterina en Marseille, ni met COP 21, Konando en Méditerranée, Anna, Mumbani, tu es Chandru, Nanukata is Antanetuera, ni flua Francei, Andematua França, Hollande, Isainano Antsuaf, ni Amni Amwa, ni Pivuri, Fekiv Tamafuns, Etnamiaskia, ni Fivurina, Iresa Pirinina, Mumbani Tutulienan, Isaiutantereina, au Paris, Amni Vulana, Novembra, Wavi, Izao. Ani Ukraine rarahany Ukraine ihany izy ity dia horesin'ny Papa François any Vatican andriamatoa Vladimir Poutine inona moa izany fitoatiny mety ho fitoatiny izay fionany roa tonta izay ary hoary miaraka amin'ny Njaka Serge. Eo amin'ny fandaminana ny rarahany Rosisy Ukraine horaisin'ny Papa François ao Vatican andriamatoa Vladimir Poutine amin'ny alarobia ho avy izao fionana faharoa eo amin'ny roa tonta ity ho tanterahina ity ho fanaraha-maso akaiky ny fizotry ny fandaminana any antoerana. Ya tapitra atreo izany ny vaovaontsika ny any ankasitrahinareo tany an-tokantrano tsirekiraiky any kasitrahana koa ny namagna avy any amin'ny faritra ireo teknisianina amarainiko antsika mitratro amin'ny fotoagna karaha zay hoe samy hatsara ary tompoko lasa tompoko vavy.